mitondra ny arabafeno ho antsika rehetra mpanaraka ty fandalana izany malaza ity toboklasy tobo vavy ny safidy ny loha hevitra makasika ny raharaha politika isika androany izany loha hevitra izany de nahafahana nanatsoka ny tsokhevitra ny amin'ny hasan'ny fitondram-panjakana makany amin'ny asa zaya tsy masoa ho an'ny fomba fanaovana politika si, sy tsy masoa ny vahoaka n-kehitriny y fanjakana zay tena tokony <imitation> fantoka amin'ny asa zay anatanteraka rovina anatanteraka ro programanasa maro samihafa ary anatanteraka ihany ko ireoa pakady zaynoentinytoaammpaayayi amzay tonaoefny fanaknad lasa mamonoafo eo am'ny setrarehetra zay atan azy eo amin'ny raharah mafana eto amy firinena fa ambony mampamono af de nahazo asa vaovao ihany ko ny fitondrampanjakana ka nasa mamafalalana amireoa fitsidihanapitkaataonylehie n'nypnot syiaia ny atokotiako madagasikara deanrmato markarahvalmaanasa vaovao tao anatin'ny ray volana zay ny as azony fitondram-panjakana izany satria mantsy tam'ireoa fitsidiaparitra maro zay nataony filoamarykarahavalomanana dia tsy nahatombontsiraka ny mpanoana sy ny piaradia amn'ny fitondranan-kehitriny reny hetsika rehetra zay natao ny tiako madagasikara sy yflomarika rahavalimannyreny o isika k nahatonga azy ireo namona antondi samihafa na amin'ny alalan'ny fitokanana na amin'ny alalany fifampiarabeanatratr ny tona na amin'ny alala'ny redinamisation zay voambolana tsy nampiasainaizy ireo akory tao anatiyny fitantaniny an-tokony saingy sahana am'zao fotoana izao ny atao hoe re dynamisation di ny antokotiako madagasikara no nitondra izany fa meloma maso hoy izy ireo tamin'ny fomba nampitanany afatra tany am'ireoa mpikatroka enenivo nyfokotany kommuna distrika ary faritra fa no raisinyny antokompanjakana izany sy mmpanohana nny fanjakana mba ahafahan'izy ireo iany kio manetsiketsika ny antokony kanefa diso lalana ihany zay fomba fandraisan'ny fitondram-panjakana azy zany fa raha ny re dinamisation anyizany fanjakana izany na ny antoko-mpanjakana izany na ny manohana amin'ny fanjakana izany de saika isanandro amin'ny alala nyireo a fihetsehina ataony ileo tompona ndraiky mpanjakana na olombo tendry na olombofidy eny nivony distrika sy ny kommina rehetra izay misy an'izy ireo na fitokanana tsotra na amin'ny alalany etsika tsotra na amin'ny alalan'ireo a fampitahna vaovao mivatana zay ataon'ireoa tompony andraiky mpanjakana na voatendry na voafidy de efa manetsiketsika ny antokony izy ireo ary mitaona ny antokony any ami'ireoa toerana samihafa izay alehanaizy ireo efa re dinamisation vita ho azy izany ary efa mangala dimeloany fotoana mihoatra nyireoa antoko politika sy ireo olona meritreritra fa ho kandida inona ny adevitra eto dea ny taona telo am'roapolo sy roa arivo araky nyvolaza ny lala-pandrena fa iatrehna ny fividianana filoampirinena dikan'izay raha miresaka ny mpanohana ny fanjakanna ny antokony fanjakaa ny amin'ny hoe hanao re dynamisation de adevitra fironona fotsiny zany mba hanakomana ny lala ny antokotiako madagasikara eoindrindra no atongavanny adevitra am'izaoa alila izao atao anatiynyfandaratsika tsapa tokoa ny fihetsiky ny fanjakana tao arina ny fitsidiana nataony flo marikaravalomanina ohatra tany toli ary zay tsy nahazony alalana tao anat ny fotoana mihitsiy zay nakalazany nitsingery tona nahateany anefa izny na nelingelina ny fitondram-panjakana hinya fahitana ny flo marikaravalomanna nyaraka taminampano politika irayavnytoliary iny arysolombaviboanya tolay ianyko tsy maintsy nytady hetsika sy nytady fomba ahafahana manaoa fisotomana reo vahoakany toliara ny fitondra-panjakana sy ny antoko miaradia amina ny toy zany tany am'ireo toerina marobe zay nalia mny fo marikaravalomanana ary raha fitsidihana tsootra ho an'ny piray tandrazana ara n nataony tany ami'ny faritra vatovavy na fitovinany ny jery reo mariary reoa vokatry ny rivodoza tamin'ny fandalovany ana sy ba tsyiray teo dia namorona antondia o anny fitokanana indray ny fitondrampanjakanaary rehefanamornaatod zayfitokanana tsy de tena makaiza firy zay tokony ho vitany be ny tanàna na solomavimoaka na ny gverner na ministra noh mitokanazany de mifilopilnena mihitsyn miatsehitra izany satria mataotra sao holasana ndrematomarykarahavalomanana ny fony vahoaka any am'zany faritra namaratsikateoaloha zany ny anyantsiranana moa de nalefa mialoa 'ny fotoana ary voatsiditsidika matetitetika mihitsy tahaka izany ianko ny tao analanjorofo faritra zaya tsy mbola nandehana nny filoamarygaravalo manana fa efa nametrahanny fitondram-panjakana sy ny mpanoha ana azy nytetika ady amin'ny alala nyireoa fandehanana meloa izany satria fantatra any amn'izany faritra ny resa ntsika izany fa tofoka sileo any andro rajoelna sy ny fitondrany ny vahokanyalanysrsy anzvnoho ny fitotongana ny vidin'ny lavaniln ka samnteny fa tsisy amerina ary tsisy eritreitra nzany andematoiando rajela zany hiverina eo amytaona telo aroapolo sy ro ariv arak'izany de no tsiditsidiana matetitetika nampanatenainazavtra ynaanatodran'y nreotrnosamihafa notokananany mba ahafahany makany fony vahoaka any am'izany faratra atsinanana sy avaratry ny nosy izany ary voatselaakory zay dia tany aloatra mangoro indray ny flo marikaravalomanana nanitikitika ny fitondram-panjakana izany ary tsy nampitombonazy ireo voatenynaka fanapaha-kevitra namorona etsika ao anatiny foto-drafitrasa zay nataon ny fitondrana teo aloha ny fitondram-panjakana tamin'ny fitokanana am' pc vigtt zaya tatia parafara vola pc zaya ny fanjakana teo aloha no nahazo ny famatsimbola tam'zany tamin'ny alala ny fifampirarahana marobe kead nezahanany tsoahana atao mihitsy ny anarany fitondram-panjakana teo aloha ary ndiranny fitondra-panjakana am'zao fotoana zaoinyfitokanana nypcnaorantaoparafaravola iny no fomba nahafahanny florajelona indray ny tafa tamny vahokana parafaravoa andro vitsivitsy taorina ny nandalova ny foloamarigaravalomanina tao am'izany distrik zany fa rehefa tsy hafa-po tamin'iny idray ny fitondram-panjakana de nandefa ny secretaire nationaly zany antokzany misahina n faritany tomasina ary filoa levitry ny anteny merampirenena nano fihetsiketsehaina politika atao am'ity faritra aloatra mangoro ity de mitovy any ny fomba fiasan'izy reo artista omby fitaterina ny sprinterskatikatra sy camion ary amin'ny alalanreoaanetsehna nyraitsa mangaiay mnao nenninyenyoookapaitsa itsinjaraba efana ireny zava ho azy arak'zany fa refa misy nyfanerena refa misy nmpanakantoeoka saingy tsy manova ny zavatra ao anatiny lohany izany sy ny zavatra efa fatany sy tsapany fa nah vao fitankazy nandritra n'zay telo toana sy tsapan'zay ko raha naombiny ti na de nyezahana ny sakanana ary satria nanomboka tamin'ny hetsika zay saika no tanterahany an-tokotimatao asovina indrina amin'ny alalany fameloma maso saika andehanany filomarykarahavalomanina kanefa no sakanana dia nahita fomba fiasa vaovao ihany ko ny fanjakana ny amireo fampiasana mazava ho azy ireoa ra tsy mangaika zany manina ndraiky mpanjakana eny anivony renya toerana zay ale reny ka zay afaka misakana de misakana anzanyetsiky ny temyma izany tsy afaka misakana moa fa mahatsiaro zay andraiitra lehieakny azayny amyhafahana ameziezy ny amy fahafahana ianyko mamory olona sy ny amy fahafahana ihanyko maneho hevitra dia mapiatra ny lalana hitombona tsaraaoanatn'zaytsy fisiny fingayay nnaknyna zany raha teo ny anarana ka tsy misy adyvaritra politikany amn'izany fa ny lalàna sy ny fomba nampianarana tany antseky olo tany amin'ny anama no ampiarina am'izany tangahhitatanyarbezny sidaa ray znzzhonyajobe na iazakzaka hoany etsirabe ibitoindray ve ny fitondram-panjakana sy ny mpanoa anazy hamafa ireny fihetsika lehibe feno fahombyazana tsisy artista tsisy faminonomby ary tsisy fotao manolona amin'ny alala nyy fiarako di zaya tahka ny mazatra ny fitondra-panjakana ny olana nefa de tsapatsiaka etseroa fa betsaka ny zavatra zaya misy vetsehana zay tokony ahitana taratra fa miasa ny fanjakana ary tsy la ny andro manenjika ny mpanohatra na manenjika ny resi lava na manenjika zay olona lazaina fa efalehibe na manenjika andreoa zayalazaina fatsy naloetrasny sisnsmifa madika mihitsy ny vava avoaka ny mpanoana ny fitondrana sy ny fitondrana sy ny am'ny fihetsi ny rehetra zay ataona tsy ainana fotoana anyenjehana olona resi lava zany mankony ny fitondram-panjakana sy ny mpitondra fanjakana ary tsy anana fotoana anyenjehana na hanooerana npanohitra zany manko ny fitondram-panjakana zay manana fahefana raha ohatra ka matokotena fa zo zavatrazao rehetra no mitranga dia tsy mahatokotena ary matsiaro ho efa very eo anatrihany vahoka ny fanjakana ary tsy tafiditra itsony raha ny fomba haitanany zavamisy am'izao fotona izao ny amin'ny ampahambato betsaka hoazony zay nambara amin'ny taona telo amyroapolo so roa rivo fa ho tory voalohana na aazo telo am'y dimapolo isanjato za mny fanjakana izany tsy loziky zany ary fomba ahafahana amlalao tenyzao sady laya alabato ka ny fomba ahafahana mampiseho izany de amin'ny alala mfamorim-ba oaka zay misy fanerena sy fampiasam-bola fa efa mpanjakana ataony mpitondra am'izao fotona zao betsaka reny fa reo iasa miandry ny fitondram-mpanjakana ray ami'izany goavana ohatra ny zava-misy zay fantatsiaka fa mis eo anytolanaryo mikasika ny olany vaoaka sy ny cemem anisan'izany koa ny oolany enynivo ny anjerymanotolo na ny css na ny pat na ny croi na ny mpianatra na ny eny mny votovorona na ny any any faritra rehetra zany toy ny any andrenjato tany any barika dimy sy ireo a toerina samihafa izay isiana etsika tsy mbola voaloha ihanko ny volonan'reo entreprise zay nanofokojakojanany lalana n tonaosy reo mpiasany fahasalamana ianko zay nyasa tao anatin'reny covidnu reny de mbola mita zaytoyatesosamyhaftaizany ohatra ny piasany rma nypiasanysecre ny piasa teo nnyfce ny piasazay mpandanja fiarako d avety teny am' lalapirinena rehetrateny ny pias izay a nanana asa ny fanarahana tamin'ny fanjakana amin'ny alalanyreoa fournisser samihafa zay misy fahatarany am'izao fotaon'izao ary betsaka amin'izy ireo no memenna ny amin'ny mampisatra ny fahamonoambola eo anivo ny trésor mpanjakana satria tsy manambola sahirana ny fanjakana reny asa ireny ataontsika sentune any any zay mbola miandro ny fanjakana fa raha resantsika mbola misy asa vavety telo mbola miandra ny fanjakana ny fanarena anazy de iti jirama amin'ny alalany delestagy isan'andro ity tsy mahavaholana amin'ny minisitri ny angovo miraharakopana ny delestagy eto madagasikara ny harimady moa dia tsy hita atao velona tsy hita atao maty fa mienaeno ny toerana misan'ny herimady amn'izao fotaona izao ary ny kinaposa dia mbola mampany eno lakilosy mitadi ny marina reo rehetra zay a nando latsakemboka ao anatin'izany orinasa lehibe zaya handrotsahna ny latsakemboky ny mpiasa izany vary mangatsika avaokio zany akoatra ny rahara smmc sy reo raharaha lehibe to ny asmn raharaha mbolamena telo ami'fitopolo faingdimykilao efapolo kilao sy ny rahara safira sivinjato gram zay tratra tena amserainampiaramanetivato akoatra'ny ady tany etsero zay ifanolana an'ireo mpanambola ami'y vahoakatsotra sy ny resaka fampandrosoana zay ilana ny fitondra-panjakana tamin'ny alana nyireo a fampanantenany n andritra ny fotoana m' fampilezakevitra flay avert y voi rapide eran trese autorote izay nitovanana tatioriny zanya ady evitra rehetrarehetra any orinasa anao panea celara orinasa anao etanol orinasa anao ny simen sintsisa sintsisa zay mbola miandry ny fitondram-panjakana avokoa ny ana-tanterahana n'zany rehetrarehetra izany zay ny antsika ilazana fa mamboryna azavavao tsy fahita nandritriny empolo taona ny fitondra-panjakana am'izao fotoanazao de mamafalalana rahapolitika am'izay alehan'ny mpifanalinapolitika izany midika reo rehetrarehetrareo fa tsy mahatoky tena itsony ty fanjakany ity ary mahatsapa fa horesy am'ny fividianna o avy eo any erina dia ny mampiasa ny fahefampanjakana mangaladia mba ahafahna mahazo tombony mialoha enyeny io volo ndre ni kanjara politika samy hafa reny ka hanababona sy andamindemena indray ny sainy vahoaka malagasy zany retraretra izany mitazana sy misy am'izao fotoana izao dia etsika ilazana fa maka mamy fahefana fa tsy maka mamy vahoaka sy firenena ny fitondram-panjakana adino arak'izany ny asa lehibe miandry an'izy ireo fa voatery mamorona ady hevitra vaovao ahafahanamanenjika ny mpifanandrina politika mazava nefa ny baiko zay nyavoka ny voninyeropianna ny ami'ny tsy maintsy andreovanafikeoanantohpirinena tsy maintsy anovana ny lalahmpifidianana tsy maintsy amehana mazava tsara ny sokajy rehetra zaya mpifaninana ny aina eo manjery zay hitovinyny vitana eo am'rehetrapanehoheitra aryn tsy maintsy hahalalaan'ny rehetra maneho hevitra sy ahlalan'ny asa fanaovangazety ho tena ho tonga any anivon'ny rehetrarehetra izany araka nibaiko o zaya navaoka nyvononyeropianna mbola asa miandry zany fa tsy vary mangatsika akoryny ary tsy maintsy ao anatin'ny fotoana fo no hamahan'ny fanjakana izany satria karazany nanondro daty ao anatin'ny fotoana isinny fivorianarapotoana ny anteny meram-pirinena ny vononaeropianna mba hanatanterana ireo rehetrarehetra ireo zany ny zava-misy eto madagasikara zany no malaza ary reo rehetrarehetra zeo no tany saintsika de antsika hilazana fa kely asany fitondram-panjakana manoloana ny fomba fiady ara-politika am'izao fotoana izao tsy manana fitombenana mitombona tsara intsony ary tsy manana tongotra afaka mamindra tsara intsony ary tsy manana vava hiteny mazava intsony zay mahasoany firenena na tanana mihetsika hanao zavatra zaya mitondra fampanroana fa voakorotana noho ny tsy fahatoko isa tena noho ny fatahorana ny filoa marika raha valomanina sy ny an-toko tiako madagasikara ary ny mpanohitra amin'ny akapopihana tantaranefa noho itsara ary hanambara ny zava-misy hoanyrahapitso sy ny rafaka pitso markasitraka tompokla makatelona tompoko vavy